Nanatanteraka fivoriana dia tsy amin'ny lapan-tanàna dia tsy Analakely ny polisy munisipaly ny commune Antananarivo renivohitra sy ny Bromalote na miady amin'ny kolikoly sy na ny Bianco natao vaindondra raha ny ady amin'ny kolikoly sy ny fisorohan'ireo endrika rehetra mety ho fototra izany. Lofa Ramanatso sy Christian Rakodondrama. Tsy andeferana ny fanaovana kolikoly amin'ny endriny rehetra eo anivon'ny vondron'ny polisy munisipaly commune Antananarivo renivohitra. Akoatrany sazy avy amin'ny ambaratonga mpibaikona dia atolotra avy hatrany Bromalotena miady amin'ny kolikoly na ny Bianco ny famotorana izay tratra ho andreo manao kolikoly. Nisongadiny izany nandritry ny atrikasa ny arahan'ny rotota tetsy amin'ny lapan'ny tanàna etsy Analakely. Raha tena tratraranay mihitsy ny olona anankiray eo aminay dia atolotra iny Bianco avy hatrany. Atreto aloha zany mbola tsisy ny flagrant délit na nasaziana element polisy munisipal tamin'ity taona ity dia ny fahatarana amin'ny fampidirana papier. Atreto zany aloha ny anay mahazo DE izy a. Après un TE, midi, valambefapolora, un violon. Manana ny tandrifim-pahefana azy manokana ny polisy munisipaly izay mifameno amin'ny asan'ny polisy pirenena. Ny polisy munisipaly eto amin'ny tanàna Antananarivo dia manana ny sata manokana mifehy azy. Ary io sata manokana io no mamaritra ny anjara asa sy andraikitry ny polisy munisipaly eto amin'ny tanàna Antananarivo. Polisy administrativa ny polisy munisipaly ary ihany koa manana fahefana ma asan verbalisateur azy ary ny fanatanterahana ny arrêté municipal no tena iompanany andraikitry ny polisy munisipal eto amin'ny tanàna Antananarivo. Manatanteraka fiofanana arahana dinidinika momba ny ady atao amin'ny kolikoly ny vondron'ny polisy munisipaly mandritry ny roa andro etsika izay tafiditra indrindra aminatin'ny fankalazana ny faharoapolo taona ny jorony.